Tafaresaka tamiko ange le namalahy iny e! James a! Dia nataony inona ndry? De iza mpiasa ato no mba tena malaza any andafy any rangaha ty? Fa za manko mba efa mba ela ihany nge niasa tato e. Hum. Fa tsy elah aloha le malaza any ka. Tena adoboko ary indray ialahy rehefa manamerde anah a. Andana atsovy daholo ny naman'lah de asovy miakatra ao amin'ny birao koa zay tsy madoy mazoto hiasa tsony. Lasa elah! Dia ahoana dia aiza Rabainina zao zany? Ka izany mihitsy ange lty, za tsy maintsy niaraka tamin'i dadalisany nandeha nankaty. Fa misy inona chef? Ndao ianao manaraka anay. Ndao ianao manaraka anay na birao. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Mba tadidin'i Seta ve ny fitsangatsanganana nataontsika tety? Hum. Vao mahita anao aza aho, dia maheno feo anao, tonga dia miverina fahatsiarovana rehetra rehetra rehetra. Izany an. Ie. Hum. Fa ndry marina teo niteny hoe elaela mba aloha tsy hita e. Ie. Sady tampoka be tamiko no tsy niantsoany anah intsony. Izany? Tsy haiko e. Dia lery ve mba miresaka amin'ny neninareo any amin'izao? Amin'i Madame Rasinoro io? Hum, tsy nandalo tany izy. Sady tsy hitako hoe inona ny problème na amiko na avy amin'i maman. Hoe nahasorena anazy. Fa hono ary tsika, efa hain-dry ve fa efa nivezivezy tao amin'io tsena io foana ilay olon-dratsy taloha navoana azy. Aza avadika aloha rangahy le resaka fa mbola resaka ambalo zao a. Hum, tsika tsy mamadika fa mifampitohy izany resaka izany satria nitady ambalo a nalehan'io bandy io voalohany tao aminareo. Zay nge le izy e. Nitady ambalo ahoana ry seta? Ko zany ko. Ary tsy niteny an'izany tamiko maman a. Hum. Ka mety hoe neveriny hoe zavatra mandalo tsisy dikany, mety hoe zavatra mandrebireby fotsiny dia tsy niteneniny taminao. Ie, tsy niresaka momba an'izany aloha izay fa za koa variana tamin'ny fahasalamana e. Zany e? Eny e, rehefa salama ianareo an, dia anontanio anazy. Fa mbola tsy niteny vaovao momba ny Mbalo mihitsy ve ny mamanareo? Fa vaovao inona e? Ohatra hoe ny asany taloha, ny asany amin'izao. Hum. Fantatro fotsiny hoe mbola hitantara amiko momba ny fiasany any Mbalo. Mbola nampanantena anah an'izay mihitsy izy. Zany an? Mhm. Dia ny henoko mantsy hoe ohatran'ny tany amin'ny tanana famakiana vato izany e. Tany Androrona? Ie, Androrona moa ilay izy? Ie. Dia Androrona tokoa ve? Ie, izay mihitsy ka. Hum. Izany mantsy fa efa nanao fanadihadiana tany aho, satria malaza be any ampita io tanàna io. Dia tsy nanaiky aho fa tsy maintsy nanao enquête momba an'io zavatra io mihitsy aho tany. Malaza be amin'ny ahoana? Malaza amin'ny fanaovan-dratsy. Mametsifetsy mpiasa, manambaka mpiasa. Manao tsinontsinona mpiasa mihitsy ry zareo e. Manao tsinontsinona? Eko. Fotoana kely mba nidinako tany an. Nampatonga ireo bandy ireo mba tafavoaka tao. Fa raha tsy izany, gadra tao mandrakizay. Famindram-pony. Ah, mandrakizay mihitsy ve? Sao heverintsika fa mianiany ary aho miteny aminao. Resaka marina ange izany e. Fa fa zao tokoa nge. Hoe ahoana ry Seth? Mampalahelo le bandy any. Fa zay rehetra mpiasa ao mametra-pialana, tsy hita, manjavona. Hum. Ah? Ratsy ny eo ka. Sady mampalahelo dia izao. Tsy hita fody ny vady aman-janany intsony. Zay rehetra mivoaka ao. Loza be ange izany ry Seth e! Tena marina ka loza mihitsy. Sao dia kosa ary izany mba fanaratsiana an'io toerana fiasana io fotsiny? Hoy ianao? Tsy haiko le mba tokony hoe ny feo miely misy zavatra tsy milamina moa izay e! Fa izay zavatra izay mihitsy an, ny dinako aty, tsy maintsy ho haiko ny marina rehetra momba an'io toby io, na ho ela na ho haingana. Dia efa fantatrao ve ny marina? Misy fantapantatro amin'ny ampahany ihany e. Fa ny azoko tenenina dia manafina zavatra be dia be be dia be le tompon'io toby io. Zany a. Tena henjana ka. Fa ndry ve aloha tsara e? Tsy haiko e, mieritreritra an'izany zavatra be dia be izany aho dia Lasa saina be ohatran'ny ianao. manana fanahiana be aho. Hum. Hoe ahoana izany no ataontsika? Maninona ary tsika raha maniraka olona mandeha mankany e? Na hoe tsika mihitsy mandeha mankany? Hum, ory tsika. Sao dia heverintsika fa dinety ary izy ity? Tsy kilalao an-jaza. Tsy mety izany. Inona ary ny hevitra e? Hoe hiverina any ve? Raha hoe ny hiverina any kosa aloha mety, mety, azo atao. Fa tsy amin'izao, tsy androany. Fa ahoana? Efa miteny amin-dry aho fa za sûr à 100% fa mbola romotra be amintsika mihitsy ny tompon'io toby io amin'izao. Fa maninona? Efa hoe tonga tany aho dia mivoaka daholo, afaka nody, afaka nitsoaka daholo ny mpiasa tao. Dia inona anefa ny problème amin'izany? Ka raha olon-dratsy tokoa ireo olona ireo an, dia tsy maintsy manana drafitra sy planina hoentiny mifehy an'ilay mpiasa ambiny ao. Tsy mety anenjehany anako. Ka zao ary e, aleo mihitsy tsika mandefa olona makany. Eny ary. Fa mety tsy androany hoa. Fa efa niantso anao ve aloha i Mbalo e? Mbola tsy niantso anah izy. Atsoiko izy an, tsy mandray téléphone. Zany? Na ny téléphone ampiasana anie raha atsoiko an, mi-sonner libre fotsiny. Dia mety aiza ary lery izany? Manahoana? Manahoana, salama. Ohatrina kapoaka vary? 600. Hanao folo kapoaka. Atao folo. Ie. Tsara fara gasy re. Zay e. Ie. Afaka ampiana ve? Ampiana ohatr'izay. Tsiky. Efa ndry mbola aty e. Ahoana lesy? Heveriko efa lasa. Za koa ve lesy dia handeha dia tsy hiteny amin'ny akamako? Gaga mantsy hoe misy ratsy fanaovana sa sa ahoana? Aiza koa? F'inona izany vaovao ratsy izany? Tena henjana mihitsy lesy a. Tsy mety manaiky mihitsy ny saiko. Na maman ary aho a. Tena mampalahelo anah. Olona voamaly ve voasambotry polisy dia any sahady. Henjana koa izany a. Tena loza mihitsy e. Tsy mety manaiky aho maman. Normal be kosa ny azoko. Olona saiky hifofon'ny ainy reninareo nge iny bandy iny e. Sady ohatry ny hoe gadra nitsoaka lery. Marija ny anarany. Marija. Mafy ry lerony ka. Ko raha tsy lesy ny bandy mpanao maziko. Tsy mierina akory nge akia ny volona dia tafavoaka izany ry zalahy. Zay nge hoa e. E! Sao dia mba olona mitovy kosa ary izany? Maman ve dia adala amin'lah e. Olona nanafika anazy ve dia tsy ho hainy. Mifanena teny an-dalana ary ry zareo hono a. Dia mimeme ohatran'ny manesy izany ilay dala. Ko raha izany no jerena a. Lery aza izany ilay bandy, olon-dratsy. Efa neritreretiko mihitsy izany. Vao omaly ary ange maman nandeha tany amin'ny polisy tany indray nanontany e. Sady mahagaga a. Leroa sady mpamaky trano, mpanendaka, migadra mitsoaka. Mbola mahavita mime maneso olona ihany. Inona mety ho dikan'izany anefa? Ko hoe maneso olona, inona ny dikan'izany e? Inona ny dikan'izany e? Aiza ry zareo izao? Maman sa le jiolahy? Le jiolahy dia le maman. Efa hoe le jiolahy efa miriorio any. Maman ao an-trano raha mitady an'azy ialahy. Fa zao, ny andraikitry ny polisy tompoko a, tsy mpamoaka didy fa mitondra ny olon-dratsy a, eo alohan'ny fitsarana. Tsy haiko e. Efa niteny taminy aho. Hum. Ndao tsika aloha handeha. Inona fidindry ao? Vary. Laloha aloha fa mbola. Ohatr'inona ilay izy? Ah, 6000. 6000. Vary be ana 6000. Ao entiko. Io ary. Ino ty mampitomany an'lah e? Fa misy inona iny? Ato anatin'ity carnet ity lesy misy. Ino? Avy aiza iny e? Tsy tiako lesy ny fiainana ry Mbalo a. Tsisy zavatra tiako eto amin'izao tontolo izao na kely ary. Ny olona rehetra ange lesy Marija samy manana problème daholo e. Fa mila mahay mampionon-tena fotsiny. Ny olon-drehetra ity tafiditra ato a. Mizaka mizaka ny vokatry ny nataony. Fa ny anahy endrikendrika. Inona marina moa no nahatonga an'lah nigadra e? Hein? Solo vaika an'le namako alesy a. Satria lery mahitahita. Zareo mianakavy mihitsy moa izany. Izany hoe voatery izany ialahy tsy maintsy niditra tato. Angaha moa ity izany io rehefa hoe terena dia tsy maintsy manaiky e? Afaka mandà ange e. Satria tsy amin'ny lalina elo dia moramora amin'ny lahy miteny an'izany e. Fa iza izany ilay olona ilay manendrikendrika an'lahy io? Avy eto Antananarivo ihany e? Eny e, lery aloha avy eto. Fa na ny an'olona any anariny ary lesy a. Maharikoriko anà. Sao dia hoe za indray no hiverenana aty fanindroany eo. Tsy mila miteny mafy be avy ialahy. Tsy mampiova n'inon'inona avy izany na hikikiky eo ary ialahy. Angatra lesy ny fiainana ry Mbalo. Fa ahoana e? Tantarao. Nitalahy ny kara-panondroko. Iny mihitsy no latsaka tamin'ilay toerana nanafihan'ny zareo. Dia mifatratra aty aminà daholo ny rihatra. Sady ny olona nandetika anà taty a, izy ihany namoaka anà, ary mbola izy indray namerina anà aty fanindroany. Hono a. Sao dia mba koboninareo ny numéro an'ilay le vam izay. Fantany ka. Fa afaka mba manampy anazy nga ianao? Oui, afaka manampy anazy tsara mihitsy aho. Tsika anie ry tsika zavatra efa iray e. Sady expérience ho an'ny asa koa zany e. Fa zao Seta. Mba jereo Ambalo. Dia. Dia? Dia maninona ka? Dia ataoko vavolombelona amin'ny mariage-nay ialahy. Vavolombelona mariage-n'i Tsiky sy Mbalo. Ny ahy rehefa ataoko an, ataoko mi-flash milay be mihitsy. Misaotra lesy a. Inona ny isaoran-dry amin'izany e? Na ireny fiaratsika telo da mandehandeha eraky ny tapitra ry le mihinana poakatsaka, fary. Fa mbola hijery ambalo foana ve ialahy aloha e? Aza matahotra ndry a. Fa manana planina tsara ny amin'izany resaka ambalo izany aho fa miandry kely ny fotoana. Misaotra lesy Seta. Izay mihitsy anie ilay tsy hafozako an'lah ty e. Tandremo ilay izany tsy mahafoy an'i Seta izany. Soa ihany aho fa fa tsy voay be. Bandy akama. Fa avy aiza ialahy io? Za avy nikotrana kely dia andeha hisolo akanjo aho. Hitako eo avy eo. Mba mandalova lesy any an-trano a. Any aminareo? D'accord. Ok. Tsy azoko ilay tian'lah lazaina. Za ve dia tsy azon'lah e. Io olona io nanao izay fomba rehetra nidirako tato amin'ity fonja ity. Satria za efa niditra tato voalohany efa fanindroany aho no tato izao. Zany an! Dia any ivelany any zany tsy mba misy olona mba mety hoe afaka somary hiaro an'lah na mba hanaporofo hoe tena tsy meloka marina ialahy? Hisy fika lesy a! Zay ilay noteneniko an'lah teo ange hoe samy manana ny olany daholo hono ny olona tsirairay avy e. Mbola ho tantaraiko an'lah koa nenah. Fa endrikendrika mitovy amin'ny an'lah ihany koa no mahatonga anah niditra eto ohatr'izao. Fa zany hoe za fotsiny an, mino fa tsy maintsy hitranga ny marina na ho na ho ela na ho haingana. Satria misy olona antenain'lah fa hamoaka an'lah any ambadika any. Tsy dia hoe izany loatra lesy e, fa mino fotsiny aho fa any ambadika any tsy maintsy misy olona sûr fa hoe hiaro anah, mba hanaporofo hoe hoe tsy meloka koa aho. Ny Andriamanitra tsy andrin'ny hafa lesy ny anah andriko foana. Sambatra lesy ialahy mba manam-pinoana. Fa raha ohatranà an, tsisy antenaiko intsony eto. Miandry fitsarana sisa. Fa aza atao mivoaka eto fotsiny aloha za a! Fa hahita anà reny. Zay le teneniko an'lah zay. Tsy maintsy mamaly faty aho. Nelah koa moa zany, eto lah tsy tafavoaka akory dia efa vengeance sahady indray koa ny eritreretin'lah. Ka zay no iziko. Moramora angaha ity zany migadra amin'ny tsy natao zany. Entin'ny fo loatra ialahy. Rehefa avy eo koa zao ialahy dia hiteny aty amiko aty indray hoe ato ihany aho no hitady bandy akama andeha hanao valifaty. Ka zay mihitsy no eritreretiko. Tsy maintsy mahita gang samy milay ato aho. Aza miteniteny foana letsy e. Zay e. Io bandy io an, za ihany mahafantatra anazy. Ary mbola zay ihany koa ny hamaly faty anazy. Azon'lah zany e. Salama tompoko. Salama tompoko. Naovana sakafo ramose sa hanao réservation ana chambre? Hisakafo fotsiny aho ka. Tompoko dia réservation ramose. Ataovy pomme frite iray a, dia poulet frite ampiarahana aminazy. Misaotra betsaka. Ah! Kely izany tovolahy a! Ingahy lehibe! Salama tompoko. Ie. Ka inona ny vaovao? Tsisy ambara fa mandalondalo e! Hainao ihany le asa. Ehe, mipetrapetraha aloha se mandra-pahatonga sakafo se e. Ya, misaotra betsaka. Ary mba ataovy akaikaikana ny sakafon'ilay olona fa taraiky be e! Hentitra mihitsy ne monsieur zany amin'ity asa ity e! Eh, tsy maintsy ilaina izany amin'ilay resaka asa ry se a! Ie, marina izany ka. Raha tsy izany ve hiroborobo be ny restaurant e! Ie, fa inona aloha ny vaovao e? Hum, tsisy vaovao tsisy maharesaka. Salama tsara be ozy ny hira any an-tanàna zay. Fa eo am-pikarohana mihitsy isika izao. Izany moa izy io an? Ah ie, tsy hitanao ve ilay mpiady safira ireny e? Tsy maintsy miditra any lalina, mangady lalina vao mahita ny marina. Ah, mahafinaritra ka. Ah, fa zao e, manam-baovao omena an'se aho. Raha mahaliana an'se a, fa tsy androany. Misy raha tsara zaka. Aiza misy mpanao gazety tsy liam-baovao zany e? Fa vaovao inona le izy? Ty. Misaotra betsaka a. Ya. Raha ny fahazahoako an'ity zavatra ity a, dia ianao mihitsy izany ilay ho raisin-tanana sy omem-boninahitra amin'io raharaha manga io. Eh, dia invitation omeko an'i Seny. Ary azon'i Se aparitaka be dia be a. Hum. Mahafinaritra mihitsy izany zavatra ataonao izany. Fa manasa aloha hisakafo e! Mandroso ianao. Aa, ataovy aloha ry se a! Za mbola be dia be mihitsy le zavatra ho sahaniko. Ny patron moa izany foana e! Be asa atao. Ya fa misaotra betsaka tamin'ny fanasana e! Fa manantena an'i se aho ho avy amin'io an! Mahazo matoky ianao fa amboariko tsara ny programa tonga hanontrona anao. Zay zany. Fetin'olon-dehibe ve moa? Miala tsiny nampiandry anao. Hum, tsisy tsiny ka. Za ary no tena miala tsiny fa izao indray vao afaka nankaty aminao. Tena betsaka loatra ilay zavatra nisahaniko tato ho ato izay e. Hum. Fa hono hoa, efa renao moa ny vaovao? Ie, efa fantatro ka. Fa tena tsy maha-mpino mihitsy a! Ahoana? Hoe tovolahy tsotsotra kely ohatran'iny nahavanon-doza ohatr'izany ko. Ka na za koa anie Ravo ary ka tena tsy nino mihitsy e! Raha tsy ny polisy no nandresy lahatra ahy, tsy mba nino mihitsy aho. Tena tsy misy tampotra tokoa ny ratsy le resika. Humm. Fa inona anefa ny antony nanaovany an'izany e? Ka ny fitiavam-bola tafahoatra moa fa inona indray e? Mba hanary ihany ny ankizy re retsy dia mbola kely ka. Fa raha zany mahazo ambala ohatr'izany anie ka tena mampalahelo e. Tena mampalahelo mihitsy. Dia efa any am-ponja izany izy izao? Eh, ka ny heloka bevava vitany ve tsy ho any am-ponja izy e? Ka zany kosa ary ve no nataony dia tsy tsy higadra izy e? Fa ty e, ty indray aloha misy fanampiana kely omeko anao. Ka manao ahoana izay ny fiainanao? Sahiran-dava e! Mahantra. Inona intsony moa ny amiko e? Za ange efa nilaozam-bady e! Aiza kosa moa no dia hoe tsy hisy e! Ah, tsaroako tsara anie fa izy no nanodikodina ny karaman-tompokolahy Reninal vadinao. Tena ratsy loha le resika. Shh! Avelao re izany ho any a! Mamparary andoha fotsiny ny mieritreritra azy. Hein, marina mihitsy aloha izany e! Ny akamako. Ahoana ny ty? Efa niaina. Ça va? Inona vaovao an'lah? Misy vaovao maromaro. Fa mila tranquille tsara ndry iny e. Hitako ny fiaran'ilay bandy namono an'i neninareo. Ah! Marina ve izany ry Seth? Fa nga za ohatran'ny bandy mpandainga be an? Iza no mahita raha manao teny tsy marina natao handrebirebena saim-bahoaka fotsiny? Zay indray ndry a! Laingako izany e! Mety be dia be ny mpanao an'izany an! Mety za kosa angambany e! Fa inona no nahazo an'ilay tany? Sa toy an'ilay fiara teo koa ve? Zay indrindra! Hitako an tranon'ilay bandy, hitako ilay dabany eto lery. Fa tena an'lery fa tsy nofaina zany. Raha azoko tsara zany fantatrao ny mombamomba an'ilay olona namono an'i maman? Haiko tsara. Sady tsy tsy ny Marija Marizy iny zany namono an'i neninareo fa bandy hafa mihitsy. Fa tsy Marija izany ilay tao anaty tomobile hitanao? Ie. Fa sarotrarotra aloha ny ady amin'i ry. Za koa ve adala dia hiady aminy aminao e! Anjaran'ny polisy izany. Ka na ny polisy ary ho sahirana hisambotra an'azoko. Izy zavatra mi-demasque foana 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 raha tsy hoe bandy maromaro no miady aminy. Izany an! Fa ny tena nahagaga anah dia izao. Hay mbola bain'lery koa ny tompon'ilay toby teny Androrona. Tao amin'ilay toerana niasam-bala ange izany e! Ie, tao mihitsy izany. Tsy mafana be ve aloha e? Ie. Sady mahery ilay masoandro a! Ndao ary aloha hiditra ao an-trano e! Ndao ary. Asivo kafe a! Ie, misy kafe mihitsy. Ndao a! Inona masaka ô? Mamana kafe a! Opa! Dia ahoana lesy? Ahoana no nahafantaran'i lahy anazy? Sa nisy olona niresaka tamin'i lahy? Sa tany an-trano mihitsy ialahy no nitantarain-dry zareo? Izy roa mitambatra mihitsy. Tonga tao an-tranony aho dia efa nisy olona tao. Ary io olona io mahalala ny secret be dia be momba an-dry zareo. Fa tsy mahasahy mikaozy tamiko ilay teo fa mety matahotra angambany. Dia mahafantatra ny momba an'i Mbalo ve ialahy izany? Tonga dia misaoty be nge izany resaka io tsika izany e. Aleo handeha tsikelikely. Ka fantatr'ialahy kosa ve hoe patron Mbalo izy dia ahoana no tsy hanontaniako anazy? Mbalo ka ange iny ry Seta e! Hum. Toy ny olona fo mitezaka mbalo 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 ty sao dia itony koa io fo kely io. Dia mba miteny an. Tantarao rangaha, maika hiheno aho. Maika hiheno ianao? Izany hoe eto an-tanà ireo olona ireo mipetraka. Ary anisan'ny olona tena mpanam-bola, mpanefoefo, manana hotely. Raha fintinina izany an, olona mahitahita ireo olona ireo. Fantatrao daholo ve ny momba an'izany? Sady fanampin'izay, malaza amin'ny fanambakana olona. Izay rehetra mahantrandra dia ampidirina ao amin'ilay orinasa keliny, azahoany tombontsoa. Dia fihininy amintsika contrat kely zara fa misy. Dia ho anisan'izany ve Mbalo? Mbalo azonao amin'izany? Bandy mibaosy iny, marani-tsaina. Ka tianao tenenina izany hoe olona vendrana sy tsy mahay n'inon'inona daholo ireo miasa ao ireo? Tsia! Tsy niteny an'izany kosa aho. Fa izao no teneniko aminao dia tadidio tsara manomboka androany fa ianao raha manan-tsaina be iray kitapo ary rehefa tsy manam-bola, egal à zéro foana, boribory. Vola efa laniny efa ela be izany ve hita ho arahana intsony e? Zay aloha e! Ah, fa zao e, raha misy hoa ilainao fanampiana, aza misalasala mihitsy manantona ahako. I Naly moa efa iny any amiko iny e. Misaotra betsaka Monsieur Ratsarazaka. Misaotra ny amin'ny fanampiana madinidinika nataonao anay mianaka hatramin'izay. Tena olona tsara rangahy ianao a. Tsia, aza tsy isaoranao izany e. Adidy tsy maintsy ataoko koa izany e. Ny soa atao anie hono koa levenam-bola e. Asakasak'izay tsy manao soa amin'ity fiainana ity ihany e. Efa lasa tokoa ny zavatra taloha a! Niova tanteraka Monsieur Ratsarazaka ankehitriny. Izany? Hum. Tiatia tena izay ianao taloha. Ssy! Efa lasa ny zavatra taloha Ravo a! Tena neniko mihitsy ireny. Fa zao aho e, hisy fandraisan-tanana sy fanomezana mari-pankasitrahana amin'ny lahady ao am-piangonana. Ho an'izay navita be izany e. Navita be? Ee, Ze navita soa be tao amin'ny fiangonana zany e! Nga nga moa tsy re anao? Humm! Za ange tsy tena mpivavaka ao amin'io fiangonana anareo io e! Mandalo ihany aho no makao. Ah hay e! Marina tokoa aloha zany e! Hisy anona zany e fandraisan-tanana dia fizarana mari-pankasitrahana amin'io fotoana io. Dia saika mba hanasa anao aho mba hanotrona anah ao raha raha mety aminao an! Mahafinaritra kosa izany ko! Saingy. Aza asiana saingy moa Ravo a! Raha ohatra anie ny olanao hoe tomobile dia afaka maniraka olona any aho maka anao e! Sady mba io koa ve mba fanasako anao voalohany dia ho lavinao e! Za nga moa mandà e! Fa. Fa ahoana indray e? Eny ary re a! Alao handeha raha ohatra ka zay no mahafaly ny fonao. Mba zay ahay! Sady mba Tiako hanotrona ahy daholo koa izay olom-pantatro rehetra amin'io fotoana io e! Mba mifankahery e! Fa ny vadinao koa moa izany efa aty koa amin'izao? Aa ka! Mbola any an-dafy izy. Fa hiandry azy kosa ve ny fiangonana vao hanao an'io zavatra io e? Tsy mety izany. Sady mba mendrika ahy koa anie izany e! Eny ary e! Mety tsy ho ao anatin'izany kosa Mbalo ka. Tena tsy mandry mihitsy ange ny saiko ry Sety e! Zany ô, tandremo lesy zany a! Olon-tianao kosa moa io ka! Ka raha mba hita eto moa ka haninona? Izao mitombo ny fangirifiriana amin'ny tsy fahitana anazy. Marina izany e! Fa mbola be dia be ny tiako tenenina, sa tsy heno vao tsy hiresaka Mbalo? Tsy heno? Aiza kosa dia izany e! Hitako! Fa zao ry Seta a! Tiako hilamina aloha ny zao rehetra rehetra izao. Tiako hiray saina tsara tsika sy elah. Alohan'ny handehanako mody any amin'i Papa. Mampalahelo anah anie mba sy Maman e! Mba jerijereo aty aho Maman rehefa lasa a! Eny re tompoko ô! Ataoko andrimaso tsara mihitsiny a neninareo sy le mbalimbalimbalinao iny a! Aza matahotra, tsy avelantsika ho pohan'ny onja mahery izany io. Fa zao, ny ady aloha atsahatra kely a! Satria malemy tsika amin'izao e! Atody tsy hiady amam-bato mihitsy. Satria zatra sy onja mahery. Hum. Fa raha mbola maina izao Andriamanitra izao an! Tsy maintsy fantatsika foana ny marina ary Izy no hamery antsika hiady amin'ny ratsy. Samy mihitsy. Tsy maintsy, tsy maintsy miatrika tsika ry tsika, na ahoana na ahoana na ahoana, tsy maintsy miatrika tsika an'ity ady ity. Izay mihitsy ko, atao ahoana moa? Handroso kafe nga izy izany? Sady efa nafana tsara ity. Kafe zany aloha? Asio fidona kafe aloha. Raha koa zany manandratra. Sa ny kafe tsy midona? Tohizo ilay resaka fa mihaino an'i Laza aho. Hay, dia izao. Nihaona tamin'io patron ambala io aho dia nomeny invitation hanatrika an'izany fandraisan-tanana anazy izany hono. Fandraisan-tanana amin'inona koa hono? Tsy haiko fa hoe nahavita soa be tao amin'ny fiangonana, tao amin'ny fiarahamonina dia ndeha omem-boninahitra. Zany ve? Za ary mila invitation. Tsika bandy nomena invitation a. Tsika koa anie mba misimisy lanjany kely ihany dia omena invitation. Ary tonga dia mifankahazo be tokoa anie nareo izany e. Ieko. Dia nomena an'iny aho dia handeha mihitsiny aho. Tena handeha ka. Mpanao gazety tsy maintsy mitrandraka vaovao. Ialana amin'ny konono ny resaka. Ka zany mihitsy. Fa tiako ho fantatra hoe ilay zanany hoe ohatry ny ahoana ary izany, izany koa no tena andehanako any. Oay, James ny anarany. Voateniko anao ihany izy nefa tsy tokony ho fantatrao. Dia Ratsarazaka ny anaran'ilay dadany. Izy io dia olona tsongon'olom-bolo amin'ny fiarahamonina. Amin'ilay manao soa nefa misy zavatra tsy azoko aloha. James ny anaran'ilay zanany? Ie. Merci latsy a. Fiainako ve ny tianao ho fantatra? Ao raha tsy mampaninona an'lah. Hum? Tsy gaga izany aho lesy a. Fa rehefa tian'ny olona soratana izay fotsiny ny anaran'lah dia manaiky ialahy satria tsy te ho faty. Fa manomboka azokazoka amin'izay ny zavatra tian'lah ho lazaina. Sady izao anie no tokony ho azon'lah koa e. Za koa nge lesy mba matahotra ny aiko e. Raha nanana manam-pahefana namana teo aho an, tsy ohatr'izao anie farako. Mafy nge ity izao e. Courage lesy a. Feno loatra lesy ny foko ry mbala. Mba ampio aho lesy a. Ka inona anefa no tena tian'lah hanampiako an'lah e? Tsika sy elah anie zao mitovy e. Samy ato am-pigadrana ihany zao tsika sy elah. Eny e, f'elah ange mba ohatran'ny mba manana fanantenana hivoaka aloha e. Moa ity. Ny anah anie ity na ny havako aho raha tsy mahafantatra akory hoe aty aho e. Ze antony nahatonga anah nakaty tsy nisy nahafantatra akory e! Sa ve lahy efa mba nisy nahita na naheno tao hoe misy manati-bary hono mbalo? Eny e! Fa za lesy mino a! Tafavoaka ato ialahy ary tsisy olona afaka teneniko intsony hanavotra anah raha tsy ialahy irery. Misaotra an'lah aloha amin'ilay fahatokisana e! Fa raha za no tafavoaka ato an! Hum! Tafavoaka alohan'lah Dia ataoko izay hanavotana an'lah. Fa zao ary, tantarao aminà ny antsipirihany aloha hoe inona ary no tena nahatonga an'lah migadra ato e. Fa ny an'lah aloha inona? Za ndray no lasa anontanian'lako. Voaendrikendrika koa lesy e. Hoe nisy nisy olona novonoiko izany hono. Dia olona maromaro mihitsy a. Dia le olona nantenaiko a, tokony afaka mba hoe hanao vavolombelona zany a, ho anà tsy eto izy amin'izao. Fa raha une fois mivoaka gazety io dia mahita anà ao fa tsy maintsy tonga eo izy a, manampy anà. Sambatra lesy Allah mba manam-pinoana ohatr'izany. Fa ny anah no teneniko Allah a, zavatra ataoko voalohany vao tafavoaka ato aho dia valifaty any ny anah no tanjoko. Zay indray elah. Eritrereto tsara foana aloha izay atao. Hum? Ho any ny anona aloha fa ny harena mila vitana. Ah, manao ahoana ianao? Mitandrema. Io, io lehilahy lehibe io, io ilay tompon'ilay toby io. Hum, mihaja. Mihaja be mihitsy. Mana ahoana monsieur Tsarazaky? Ah, mana ahoana nareo tovolahy? Ah, misaotra anao izay amin'ny fanampianao anay ny tanora eto amin'ny fokontany. Tsisy isaorana izany leroa. Adidiko amin'ny maha ray aman-dreny ahy izany e. Eny ary fa misaotra betsaka. Ya, eny ary leroa. Tsy misy zavatra tsy ho vitan'ny olombelona amin'ny haingo mamirapiratra marina a! Jereo hatramin'ny fihatsaram-belatsihany. Ary aiza ilay zanany? Ilay zanany a? Ao anatiny ao, fa mbola tsy mivoaka. Fa hitako izy tamin'ilay nitondra tôbila teo. Dia ireo olona rehetrarehetra ireo izany tsy mahalala hoe mpihatsara velatsihy ange io lehilahy io e! Chut! Moramora ity vava hoa. Tsika tsisy porofo nanao ohatran'iny ary aseho amin'ny polisy. Ifotoran'ny rambony eo tsika sy ndry a! Tantine, fa maninona hoa dadan'i James no arabain'ny olona androany? Hita hoa sady falifaly be aminy daholo ny olona. Amin'izy tsy mitsahatra manasa soa angamba e! Naman'i Tantine moa izy io, tamin'i Tantine mbola tanora. Ie, namako akia izy tamin'izaho mbola mpianatry ny lycée, fa tamin'izany izay izy mbola tsisy nanambady. Tsara fanahy be foana izany izy io hatramin'izay e! Izany angamba no mampanan-karena anazy, tian'Andriamanitra foana. Ary inona izany resaka ry telo mianaka izany? Tena variana be mihitsy izy dahy kely mijery anahako. Ie. Variana be mihitsy izy dahy mandinika anao fa ianao hono tena tian'Andriamanitra be mihitsy. Ny ankizy rehetra ry Zda dia tian'Andriamanitra daholo a. Dia maninona no misy mahantra, dia maninona no misy manankarena, dia misy manao ny tsara, dia misy manao ny ratsy? Ndry koa. Tian'Andriamanitra daholo ny olona. Fa misy tsy manaja azy. Ary tena maranitra be mihitsy ialahy izany a. Marina mihitsy izany, ny olona rehetra tian'Andriamanitra. Mampiresaka anao fotsiny izy dahy e! Izany e! Raha ny fanontaniana apetraky ny ankizy ve no ezahana valiana eto daholo tsy alina eto ny androntsika? Tsy maninona ka, aleo izy hametraka fanontaniana e! Fa andeha hody aho ka efa vonona ve nareo raha ohatra ho ateriko? Hiaraka an'i dadan'i James zany zay tantine e! Ie, misaotra betsaka Monsieur Ratsarasaka. Misaotra amin'ny fandavan-tenanao. Tena tsapako be mihitsy ny fitiavanao anay. Aa, tsy misy isaorana izany e. Fa tsy aleo aloha aterintsika izy dahy dia avy eo ianao ateriko. Hum. Za koa nge mbola ao amin zareo e. Hay, andao ary e. Andao rankizy a. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.